Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny firenena ary ny vahoaka malagasy, miniana aho fa hanatanteraka antsakany sy andavany ary ampamarinana ny andraikitra lehibe maha filohan'ny firenena malagasy ahy. Mianiana aho fa hampiasa ny fahefana rehetra natolotra ahy ary hanokana ny heriko rehetra hiarovana sy hamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Mianiana aho fa hanaja sy hitandrina toy ny anakandriamaso ny lalàmpanorenana sy ny lalàmpanjakana, hikatsaka hatrany ny soan'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka.